Nivoaka ny ampahany fahatelo amin'ny FEC, fanampinara-bola mitentina 1.5 tapitrisa dolara avy amin'ny FMI ho an'i Madagasikara. Isitraka tsy ho ela ny fananana tranobe ny serasera sy ny kolontsaina ny faritra Sofia. Ankoatr'ireo olona folo tapitrisa mahery efa anatin'ny lisim-pifidianana farany dia tokony hisy 30 tapitrisa eo eo fanampiny aorian'ny fanavaozana tanteraka ny lisim-pifidianana. Ny vaovao an-tsary ny televiziona malagasy. Mamerina ny araba toklasy tompoko vavy tonga soata anatin'ny fampalalam-baovao ariva ny TVM manasanao ara anaraka izany hatramin'ny farany. Araka narahantsika tao anatin'ny lohatenim-baovao teo, nankatoavin'ny teo anivony tahinim-bola ilay sampirenena na ny FMI omaly ny famoahana avy hatrany ny ampahany fahatelo amin'ny FEC na ny facilité élargie de crédit ho an'ny Madagasikara. Androany no nampafantatra ny mikasika izany ny ministry ny toekarena sy ny fitantanam-bola ny mikasika ity 3e décaissement ity ny vola azo ao anatiny sy ny ho ampiasana azy. Nanatrika ny valandresaka nataon'ny ministra niaraka tamin'ny mpanao gazety ny namana Tojo Fanomezana sy Andry Rajaonarivao Ndaoary. 1.5 tapitrisa dolara izay no fanampinara-bola azon'i Madagasikara avy amin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena na ny FMI taorian'ny nankatoavan'izy ireo ny famoahana ny ampahany fahatelo amin'ny FEC na ny facilité élargie de crédit. Anisan'ny ampiasana azy ity ny fanarenana ny toekaren'ny firenena taorian'ny loza voajanaharin'ny sesesy, eo ihany koa ny fiatraikan'ny ady tany Ukraine. Tafiditra anatin'izany ny fandrakofana ny filanara-bola ivelany sy ara-tetibola. Fenin'i Madagasikara ireo fepetra maromaro napetraky ny FMI amin'ny fahazahoan'ity fanampiana ity taorian'ny tombana nataon'izy ireo. Anisan'izany ohatra ny nahatratrarantsika ihany a ny tany arikarena izay natratra ho 4.3 tamin'ny 1.25 na dia teo ara ny COVID ary na dia teo arany a ny olana maro isan-karazana izay natrehan'ny firenena. Anisan'ny nafahantsika nahazo an'ilay décaissement omaly ihany koa ny fahavitantsika nampiakatra ny tany etra miditra teo amin'ny fahatseranana sy ny nanajantsika n'ilay plafond d'endettement izay ny fanarahana tamin'ny FMI. Isika moa manana plafond tsy azontsika Madagasikara ioarana rehefa manao trosa isika dia voajantsika izay lafi ny trosam-panjakana izay a ka anisany nafahantsika ihany koa nahazo an'ilay décaissement omaly. Ny ankamaroan'ireo fanavaozana izay ny fanarahana tamin'ny FMI a dia tanteraka avokoa eny fa na dia nisy ara ny fahatarana moa ny filazan'ny Andriamatoa Solo tena maharitra teo a. Anisan'izany ohatra ny famoahana ilay rapport na audit indépendant ny makasika ny tsenam-bakim-panjakana tamin'ny COVID izay anisany ankasitrahan'ny FMI manokana moa izany ny fangarahana izay nataon'ny fitondram-panjakana satria raha tany aloha tany a dia tsy misy akory a ny antotanisa izay azo jerena tao anatin'ny tranokalan'ny ministera fa nanomboka tamin'ny fanavaozana ny hetintsika tao anatin'ny programma FEC kosa dia efa mamoaka sy manao mangarahara ny ministera ny toekarena sy fitantanam-bola sy ny governemanta iray manontolo ka anisany nankasitrahan'ny FMI izany a izay mangarahara izay ny hetintsika izay. Anisany nankasitrahan'ny FMI ihany koa ny fanavaozana ny structurena prix à la pompe satria moa iraisam-pirenena ny olana izay iainantsika tamin'ny fiakaran'ny vidiny solika dia anisany hoe fahasahiana ny entin'ny fitondram-panjakana malagasy a ny mijerena manokana ny ny structure de prix iny. Tafiditra tao anatin'ny zavatra vitantsika malagasy ihany koa ny fandraisana an'ilay optima business. Nanambara nefa ny Solo tena maharitry ny FMI eto Madagasikara fa misy ireo sehatra mbola mila hitonana ezaka ka anisan'izany ny fampiasam-bola mpanjakana izay tokony hitodika bebe kokoa amin'ny fampiasam-bola sosialy, eo ihany koa ny fitodiana amin'ny fanatsarana ny fampidirana ny hetra anatiny. Izany dia mba hanamorana sy hanafanganana indray ny famoaham-bola na ny décaissement manaraka.
Ny ministry ny toekarena sy ny fitantanam-bola izay nilaza sahady fa efa misy ny ezaka atao amin'izany toy ny fampiasana ny teknolojia vaovao amin'ny fampidirana ny hetra. Ireny fanampiana ara-bola iray sampirenena ireny ihany koa no hahafahantsika manatanteraka foto-drafitrasa goavana eto amin'ny firenena. Nanokana tetibola fa namana ramaso ireo foto-drafitrasa lehibe vao vita ny ministera ny asa vaventy ny lalana eto no resaka vita ny fifanaovan-tsoa mpiara-miasa tamin'ny orinasa izay kojakoja sy anana ramaso ny lalam-pirenena RN5A izay vao vita sy vao notokanana tsihely izay fifanarahana mandritra ny dimy taona no atao anatin'izany. Mamosoa Hortensia sy Mamra Voisson. Mitaky fandraisana andraikitra lehibe ny fahavitana foto-drafitrasa iray. Tsy mijanona amin'ny hoe vita fotsiny fa mila fikojakojana, indrindra fa ny lalana izay ifamezivezeny ireo mpampiasa lalana. Anomboana azy ny RN5A, lalana mampitohy any Ambilobe sy Voemar, izay tetika asa lehibe fifanarahana mandritra ny dimy taona no natao, ahafahana manara-maso sy mikojakoja ireo simba. Fandraisana andraikitra lehibe io zany satria mandritra ny dimy taona de isy ny fipetrahany entreprise anatanteraka an'izay asa rehetrarehetra fikojakojana tokony atao amin'io lalana io a, ny anton'izay a de mba afahantsika manana antoka ny ampaharitra sy ampateza an'izay foto-drafitrasa izay nataontsika izay. Izay a dradradradray ny filoham-pirenena hatrany ny hahafahantsika mahazo an'izay antoka izay hoe foto-drafitrasa amboarina dia mila maharitra taona maro a, mila foto-drafitrasa antsika izay lovai ny taranaka mampara. Paika dia petraky ny ministera ny asa vaventy ny ikojakoja sy anara-maso ireo foto-drafitrasa rehetra mba hampaharitra ireo foto-drafitrasa ireo na ireo efa tranainy na ireo vao vita. Ny tanjon'ny ministera ny asa vaventy ankehitriny a dia ny hahafahantsika mitazona ny hatsaran'izay lalana vao vita vaovao na ny ataontsika hoe mipreserve an'ireo lalana rehetrarehetra izay nandanitsika volabe ary vita tsara sy ara-dalàna ankehitriny. Aorina ny fahavitana ireo foto-drafitrasa ngeza be rehetrarehetra reo a dia tsy maintsy mametraka an'izay a fifanarahana hoentina mikojakoja an'ireo lalana ireo. Aorian'ny fahavitana ireo foto-drafitrasa lehibe dia apetraka ny fifanarahana ho fikojakojana ny lalana vita ka natomboka tamin'ny RN5A lalana mampitohy any Ambilobe Voemar izay vao nitokanana tsihely vita ny fifanaovan-tsoa ny mpiara-miasa teo amin'ny ministeran'ny asa vaventy sy ny orinasa China Road and Bridge Corporation ho fikojakojana izay lalana izay mandritry ny dimy taona fa ny iray taona voalohany aloha no isantarana azy. Ny sary androany. Mifandraika amin'izay resaka lalana izay indrindra ny sarintsika androany dimy andro monja taorian'ny fitokanana ny RN5A izay mampitohy any Ambilobe sy Voemar araka ny noentin'ny Mamosoa Hortensia teo dia izao sahady ny zava-misy. Sarety misy kodiaram-by mitaona entana sy olona amin'iny lalana vao vita goudron iny. Raha ny tokony ho izy dia tsy tokony andehanana sarety kodiaram-by ny lalana vita tara na goudron. Namoaka naoty mazava mikasika izany indrindra ny ministera ny asa vaventy tsy amin'n'ity lalana vaovao amin'ny RN5A ity ihany fa amin'ny lalana vita goudron rehetra eto Madagasikara. Tsy ny sarety loatra no olana eto fa ny sarety kodiaram-by manokana, izany hoe kodiarana ny kodiarana ny tokony soloina soloina ireny kodiarana amin'ny fiara ireny fa ny sarety dia afaka miasa sy afaka mandeha tsara. Tsaloha ve manaraka ny lamina sy ny fitsipika no sady ihany koa mahakolokolo ny fananana iombonana. Ho any amin'ny faritra Sofia iny isika faritra fahadimy ambe folo isitraka ny fananana tranobe ny serasera sy ny kolontsaina ny faritra Sofia. Afaka dimy volana eo eo no vita izany foto-drafitrasa lehibe izany nanara-maso sy ny jery ny asa tany fotony ny ministra Lalatiana Andriatongarivo. Nandritra izany ihany koa no nanolorany mariboninahitra ho an'ireo mpanakanto na vita be sy manome lanja ny kolontsaina any amin'izany faritra Sofia izany. Sindrota anise sy Everaldo Herniana TVM any Sofia. Toy ny faritra rehetra eto Madagasikara dia manana kolontsaina mampiavaka azy ny faritra Sofia.
Misy nefa voatrandraka ary nitondra avo an'i Madagasikara, misy kosa nefa ireo izay mbola azo trandrahana tsara. Ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina rahateo dia mametraka ho laharam-pahamehana ny fanampianana ireo mpanakanto amin'ny endriny maro. Porofon'izany dia faritra fahadimy ambin'ny folo nisitraka ny fototrafitrasa tranobeny serasera sy ny kolontsaina ny faritra Sofia. Nitsidika ny fisotran'ny asa ramatoa minitry ny serasera sy ny kolontsaina. Zava-dehibe nanekeny ny filohan'ny repoblika sy ny planetra rehefa ny governemanta tamin'ny filankevitry ny ministra volana vitsivitsy lasa izay ny azahoany faritra Sofia misitraka tranobe an'ny serasera sy ny kolontsaina. Zava-dehibe hoy azy satria maraka ny tenenao izay rariny loatra raha omena an'izany fotodrafitrasa izany eto amin'ny faritra Sofia noho ny fananan-karenany amin'ny zavakanto sy ny kolontsaina amin'ny ankapobeny. Ianao moa ny teny hoe ahoana ny fomba hitrandrahana azy. Ny politika napetraka ny ministera dia ny fanaovantsika fanaovana lalàna ny politika ara-kolontsaina zany politique culturelle nationale ao anatiny ao tsika dia tsy misy sehatry ny kolontsaina tsy voakasika intsony zany amin'ny mialatsiny hoe valorisation na fanomezan-danja zany a na io a ny mozika tsy mozika ihany fa ny dia ny vakoka ny ankapobeny a mitagna maro izay kolontsaina ny firaisan-kina ny sary sokitra ny sary hosodoko etsetra zany samy manana ny anjara tandrifindreo. Zany hoe anatin'izao fitondram-panjakana izao angamba ny tena iverina hoe tsy misy sehatry ny kolontsaina ka hoe tena adiny intsony a fa tena voaresaka daholo a ary fantatrareo moa fitiavan'ny filohan'ny repoblika antsika n'izany kolontsaina izany a dia tena mamevahana n'izay hoe lafiny kolontsaina izay. Ankoatra ny fanampiana ara-pitaovana sy fanatsarana ny fidiram-bolan'ny mpanakanto dia notolorany ramatoa ministra maroboninahitry ny kanto hay soratra ary kolontsaina reto andarezo ny zavakanto ato amin'ny faritra Sofia ireto. Ka zahay manoloagna zany a nahazo commandaira zahay amin'izao fotoana zao soa ny tegna ny mpanakanto miteny aminareo mankasitroka ny ministra zay. Zahay dia tsisy hantsany aminay ny ministra io. Zahay resteo amin'le tanjona izay atsangana zareo amin'izao a tegna tianay io satria mba hitanay an Cyprianny ny fazahoagna vola amin'io volany kolontsaina. Dimy volana ny faharetan'ny asa no mafisy ny reto mpanakanto reto fa hanandry avo ny kolontsaina sy ny serasera ty amin'ny faritra Sofia izao asa ataony fitondram-panjakana izao. Rehefa nandalo tany antsoa iny ny ministra ny serasera sy ny kolontsaina dia tsy nandeha tanam-polo fa ny vimbina fitaovana anatsarana ny sary sy ny feo ho an'ny haino manjerim-panjakana ao amin'ny faritra Sofia. Anisa Ramiarimbelo sy Everato Herniaina ihany no hitondra ny antsipirian'izay. Fitaovana manaraka ny fivoaran'ny teknolojia dia ny fanatsarana ny kalitaon'ny sary sy ny feo toy ny kamera, table mixeur sy ny sisa maro. Ireo no natolotry ministry ny serasera sy ny kolontsaina Lalatina Rakotondrazafy Andriatonga Arivo ho an'ny fitaliavam-pahatry ny serasera sy ny kolontsaina Sofia ho fanohizana sy fanatsarana ny asa. Ny kalitaon'ny TVM fo be zany efa mety tsara fa satria ratsy ilay sary avy aty amin'ny faritra dia ohatrany hoe mbola ratsy ihany dia micro amin'ny studio ty a dia ty table de mixage amin'ny radio a dia ty mélangeur vidéo ho an'ny télé zany amin'ny TVM zany mba fahanareo manao production locale eto zany zay tsy tena nananantsika mihitsy taloha fa nanaovana ezaka mihitsy ho an'ny faritra rehetra ny fisiny zay mélangeur vidéo zay mba hamora kokoa ny afahantsika zany mamokatra ny fandaharana sy manao fampitana mivantana fa ty atoerana dia atsy moa zany moniteur TV mba fahanareo mijery manahoana ny kalitaon'ny sary voka any amin'ny mpijery antsika zany dia ato ihany koa ny moniteur audio zany hoe ahafahanareo mihaino zany hoe manahoana ny son mivoaka any amin'ny mpihaino antsika zany. Zava-dehibe ny famokarana ny fandarana isy ny fanabeazana eo amin'ny tontolon'ny serasera aty amin'ny faritra aka isan'ny nazoana fitaovana manokana izany. Velom-pakasitrana ny ekipa ny fitaliavam-pahatry ny serasera sy ny kolontsaina Sofia. Mitondra teny fisaorana satria fantatra loatra ny angezan'ny Madagasikara 5,000 distrika fa kanefa hoy ny fitenina hoe tsy misy faritra ho adino amin'ny fampivoarana ny RNM. Isitrika zay zay androany raha mety ministra ko dia mankasitraka mankateli amin'izay fitaovana omenao anazay. Miankina betsaka amin'ny serasera ny fampitana ny ezaka mpitondra ifotony amin'ny fampandrosoana mankatelina ny ezaka ny governora ny faritra Sofia. Zava-poana ny asa ataontsika mpitondra fanjakana raha tsy misy ny fanaovana mamoaka azy ny fanampiana
aty lokaly hita ny Madagasikara manontolo ary hita ny izao tontolo izao. Ka ny fisian'ilay fitaovana rehetra zany a dia hampivoaka ny ezaka zay atao a ary hahafantarany rehetrarehetra ny zavatra zay mba kely ataontsika. Hokajiana sy hokolokoloana ireto fitaovana ireto ary hotoizana sy hatsaraina trano ny kalitaony asa ato anaty fitaliavam-paritra serasera sy ny kolontsaina Sofia. Toy ny ilay loza mpifamovoizana ny ranomasina tany Antsohi, tratra tao Analalava androany maraina ilay sambo lehibe nandona sambo kely ka namoizana 5 ny Alahady alina teo. Efa tonga eny an-toerana ihany koa ireo mpanadiady mantatra ny tena zava-misy marina mba aizana mba hahafahana mandray fepetra mifanandrify amin'izany. Aurelie Arafiringa sy Roger Andriamanalina. 50 no maty, 3 tsy mbola hita. Io no vokatry ny fifandonana ilay sambo kely sy sambo lehibe tany amin'ny serana an-tsambon'ny Ambiky, 20 kilometatra andrefan'ny Antsohi. Tombanana ho 30 ny mpandeha tao amin'ity sambo kely ity, raha tsy naninona kosa ilay ray lehibe nitsoaka izay marihina fa efa tratra ho Analalava amin'izao fotoana izao ka nigiazana hiandry fanadiadiana. Efa misy kosa ny tsy fanarahan-dalàna hita anatin'ny fanadiadiana zany dia tsy maintsy misy ny fepetra raisina. Eo ny fepetra raisina eo amin'ny sehatra ataoko hoe administratif amin'ny raisiny eto amin'ny nivon'ny fitaterana zany a, dia eo koa ny fepetra raisiny avy ao amin'ny fitsarana satria hitantsika fa nisy ain'olona mafoy zany a tao anatin'ity loza ity. Raha mitokony ho izy tsy azo atao ny mivoaka maizinandro amin'ny seranan-tsambo na andranomasiny io na andranomamy ary tokony andalo fitsiriana eo am-piangiana saingy sady tsy misy maso ivony APMF no tsy misy maso ivony zandarimaria ao Ambiky. Ilaina noho izany ny fanomezana fiofanana ifotony hampiarana ny fenitra arolozan-drano ny voaka ny taona 2020 mba hitsinjovana ny ain'olona. Maro anefa ny toerana misy ohatran'izay eto Madagasikara zany satria maro dia maro koa ny olona mampiasa ny fitaterana an-dranomasina sy an-dranomamy ka ny ezaka hoentin'ny APMF sy eo anivon'ny ministeran'ny fitaterana dia ny mampanao ny formation amin'ny fampiarana n'io circulaire de 2001 io zany amin'ny fanajana ny fenitra aroloza mpiarina amin'ny sambo izay mianao fitaterana entana sy fitaterana olona na andranomasina na andranomamy. Ka entanina eto foana zany a ho an'izay a olona rehetra misehatra amin'ny fampiasana sambo na fitaterana olona io na fitaterana entana io mba tsy salasala anatina ny APMF angataka anao an'ilay formation fa vondratra any an-trano ny APMF. Miabetsaka ny fitaterana an-dranomamy ankehitriny ezaka imasoa ny APMF ny ametraka maso ivo amin'izy ireny miankina amin'ny firoborobona. Marina moa fa mikasika ny loza mpifamovozana an-dranomasina tany Antsohi indrindra ny fandarana lazaon'ny marina rehefa avy eo amin'ny 8 alina. Fa miteraka fahaverezana asa ho an'olona maro ny voka-dratsy teraka ny fiovavan'ny toetr'andro nisan'ny lasibatra amin'izany isika eto Madagasikara nisan'ny vato misakana ny asa fampiroboroboana ny toekarena maitso sy manga izany resaka fiovavan'ny toetr'andro izany ny akony atrikasa Climate Action for Jobs hoentiny mamisaorytansy amintsika. Fampiankina ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny fampiroboroboana ny toekarena manga. Sehatra samaro no mivelona amin'io ary orinasa anarivony no misehatra amin'izany. Tato ato nefa dia mitombo isy ireo olona very asa vokatry ny fiovaovan'ny toetr'andro noho izany indrindra no ampiofanana ireo manam-pahaizana manokana momba izany. Amolavola paikady matipaika hiatrehana ny fiovaovan'ny toetr'andro ahafahana mamorona asa indray ho an'ireo tanora. Matetika ihany koa tsika rehefa manao tetikasa na manao famoronana asa dia tsy mijery tsara ilay lafi ny tontolo iainana. Kanefa ny fijerena n'ilay lafi tontolo iainana io ihany koa no hahafahantsika zany a mampanana asa maharitra. Ary na dia izany a raha misy sanatry ny resaka ny vokatry n'izay fiovan'ny toetr'andro zay ka misy rivo-doza mandalo na misy tondra-drano sinsisa da mba efa miomana mialohantsika satria efa manana drafitra efa manana paikady ahafahantsika zany a miatrika an'izany a vokatry ny fiovan'ny
toetrandro zany. Miara-miasa amin'izay fampiroboroboana ny toekarena maintso sy manga izay ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny ministeran'ny jono sy ny toekarena manga. Fantatsika raha tsy voatantana tsara ny arena voajanahary izay ahafahantsika mamorona asa ho an'ireo zanatsika, ho an'ireo tanorantsika, ho an'ireo vehivavintsika, ho an'ny olom-pirenena rehetra, dia raha tsy voatandrina tsara ny tontolo iainana dia tsy hisy asa afaka ateraka n'izany. Raha ny ministeran'ny tontolo iainana manokana dia efa mamolavolana ireo asa maintso ireo, satria fantatray fa raha tsy misy ny emergence environnementale dia tsy hisy ny emergence ekonomika. Ary ny fomba lalatsaina eo anivo ministera amin'izao fotoana izao a dia ny resaka développement ny chaîne de valeur izay iarahana miaraka amin'ireo mpiara-moponatrika izay tena mavitrika dia mavitrika tokoa. Fifanakalozana amin'ireo manam-pahaizana avy amina firenena efatra aty amin'ny ranomasimbe indiana no atao, miainga amin'ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny ady amin'ny fiovaovan'ny toetrandro izay miteraka voka-dratsy maro eo amin'ny fiainan'ny zanak'olombelona. Lasibatra amin'izany ireo sehatr'asa mifototra amin'ny toekarena maintso sy manga izay mbola anaovana ezaka ary andrafetana paikady hiatrehana izany fiovaovan'ny toetrandro izany, hiantoka ny fampiroboroboana ny toekarena manga mandritra ity fiofanana ity. Izany koa no iresahantsika ny karazana renan-dranomasina, tsiny izany fa ny trozona na ny baleine. Efa maromaro ihany ny vaovao nentina tamintsika momba izay resaka baleine izay, satria ny fotoana ohatr'izao no andalovan'ny baleine eto Madagasikara. Misy vanim-potoana no ipetrahan'izy ireny amin'ny toerana anankiray, voafetra arak'izany ny fandalovany aty amin'ny ranomasiny Madagasikara. Misy milaza fa azo jonoina ny trozona, sarotra nefa izany fantary fa karazana trozona antsoina hoe trozona vombo no tena mandalo eto Madagasikara. Fitsoandriamaserovelo sy fanirandriamanana. Mpiavy ireny trozona hita eto amintsika ireny. Manomboka ny volagna May ka hatramin'ny volagna Desambra no ivahiny anany aty amin'ny ranomasin'ny Madagasikara mandeha mitady hafanana. Ny trozona izay tonga aty amintsika dia trozona manao reproduction. Zany hoe ao zany no mandeha ny accouplement, ao ihany koa no mandeha ny fiterahana ny mizy ba ao anatin'izay. Dia ny trozona vavy no matetika tonga loha, lay trozona vavy izay en chaleur zany, ireo zany tonga loha. Dia manaraka zany a ireo mala rehefa avy eo, dia ao anatin'izay zany a dia ho an'izay trozona vavy izay nahavita accouplement dia miverina mody. Matetika zany a ireo trozona izay hitantsika izay amody faramparan'ireo a, ireo ilay trozona zany a miteraka taty, satria ilay trozona izay nanao accouplement amin'ity taona ty no miverina amin'ny taona ho avy anao mizy ba hiteraka amin'ny taona ho avy zany. Tsy mahita antsika trozona hoe mitondra zanany ka hoe hitodika mianavaratra, fa rehefa izy mitondra ny zanany a dia mitodika foana mianatsimo, satria hitondra an'ilay zanany miverina mankany amin'ny toerana izay misy andry zareo zany. Mikasika ilay orinasa japone ny fanaraka anjono eto amin'ny faridranomasin'ny Madagasikara dia fanarana no vita sony fa tsy mbola manatanteraka ry zareo. Mandraky ty androany mbola tsy nangataka na licence de pêche ny japan tsona, mbola tsy nangataka licence de pêche izy. Dikan'izany zany a tsy misy sambo japonais manjono ato anatin'ny faridranomasin'ny Madagasikara. Habitat anankiroa samihafa ilay aton izay jonoiny ireo japonais ireo raha anjono ry zareo tonga ny fotoanany any amin'ny 40 km miala ny côte. Ireo trozona izay resantsika ireo a dia araka ny resahany setamada teo izay a dia 200 metre 300 metre miala ny côte dia efa hita hoe ireo re trozona izay a hitantsika hoe mandalo zany. Manomboka miena ny sakafon'ireny trozona ireny any amin'ny toerana fiaviany any Antarktika. Antony, mitombony isan'ny trozona izay mitarika ny fahamaroany isa tonga eto Madagasikara. Manao di 100,000 kilometatra ireny trozona ireny amin'izay fivezivezeny izay. Pejy ny fahasalamana ho arahy maso akaiky ny fitantarana ny fitaovana ara-pahasalamana eny anivon'ireny tobim-pahasalamana ireny, indrindra ny tobim-pahasalamana fototra mba hisiny ny fitantarana mangarahara sy araka ny tokony ho izy, ary ihany koa hisitra ny vahoaka malagasy fitsaboana tsara kalitao. Nisy ny fanatevenana ara-pitaovana ireo CSB tany amin'ny faritra Boeny. Vaovao entiny Miray Andrianjafy sy Totson François. Mpianatra iray amin'ny telo eto Madagasikara no manana olana amin'ny fiakaran'ny tosidrà. Ilaina noho izany ny tension mètre na ny fitaovana ahafahana manara-maso izany, indrindra eny amin'ny CSB.
Zatra mampalahelo dia na mpiasa fahasalamana miasa eny amin'ireny tompahasalamana ireny ary dia zairina satria natanso mety raha stetôskôpy ary tsy ananana dia nazy no entana mandeha mankany fa miaingany tompoko ny fampitaovana andreo toerana rehetrarehetra zay vitareo a vao azy zany dia hozaraina ary afaka setraka an'izany vao entra amin'nyhitra fahasalamana manoloanany tsy nalavorary ny antotanisanyireo fitaovana tonga amin'ny toeram-pitsapoana toitony na dia teo azy ireo tolotra avy any amin'ny ministera sy ireo mpiaramombonantoka misy fitaovana aniva ministera tsika miresaka izao a ampy ao an'ny faritra 23 problema dia izao tsy miditra anatin'ny fanjakana tsara tantany tsika satria rehefa ohatra ka omena io fitaovana rehetrarehetra sy fitokojakojy io a dia tsisy malala ny alehany io na aiza ary fa zao fitondram-panjakany izao a eo ambany fitarihan'ny andriamato filoham-pirenena ihany rajoela no miteny hoe aa fanjarana fanjakana tsara tantany io rehefa manao zavatra atao farafaratsy jereny hoe lasany eninininy suivi ny fanaraha-masony zany a ary zay nisy orana manokana ny talepahitra etibeny satria fa efatra izy tao anatin'izany de resy rehetrarehetra zany a navitan'izay fitanana tsoratra zay amafisina ny fanaraha-maso ireo fitaovana rehetra amin'ny toeram-pitsaboana rehetra efa maro ihany koa ny fampitomboana ny isan'ireo mpiasa ny fahasalamana atsaraina ihany koa ny fandraisana ireo marary tensiometra 100 stetôskôpy 100 ceinturametra 100 ary kidoro sy fandriana maro no natolotra ho an'ireo CSB eto amin'ny faritra Boeny fa mpiara-miasa efa ela amin'ny Madagasikara i Japon izay manao laharam-pahamehana ny tontolon'ny fahasalamana eto amintsika androany nanolotra fitaovana ho an'ny hôpitaly Ashera ary zareo japone nakansary tout son françois narindrany fabricien rakotoarimanana fiara fitaterana marary na ambulansa telo moderna sy arifomba no natolotra ny governemanta japone ho an'ny hôpitaly Ashera anatsarana ny kalitaon'ny fandraisana tanana ny marary ny Ashera izay hôpitaly lehibe indrindra raha amin'ny resaka fanjidiana eto Madagasikara hanampiana andreo fitaovana efa misy amin'izay fitaterana olo izay tany avin'ny Ashera ireto ambulansa anakitelo eto ary inona fa hitondra tokoa fanatsarana amin'ny fandraisana tanana marary any tafiditra tanteraka ao anatin'ny velan'ny fahadiovan'andriamanitra filoha moa izany hoe fanatsarana ny tolotra ara-pahasalamana ary izay ny sokafana amin'ireo mpiara-miombonantoka ao anatin'izay fanatsarana ny tolotra ara-pahasalamana izay dia tsy andanin'izay nanaporofo sy naneho ny fiombonana tamin'ny alalan'ny hetsika tournoi de solidarité ny mpiasan'ny fahasalamana teto amin'ny kianjany Ashera ihany fiombonana na solidarité izay tena hananan'ny mpiasan'ny fahasalamana hatramin'izay hatramin'izao na tamin'ny fotoan-tsarotra toy ny fisian'ny valana aretina COVID-19 io fa indrindra rehefa miara-miala voly toy izao nanolotra fitaovana anadiovana rano ho an'ny jirama ny governemanta israeliana fitaovana tsy ilana herinaratra izy io ary azo entina amin'ny findrafindra ihany ko ny maraina teo no nanaovana izay fanolorana fitaovana izay teny mandro seza vaovao nangonin'ny maritra markoto sy fanirikely misy 100 ireo fitaovana manadio rano natolotra ny governemanta israeliana afaka manodana ny rano any ambanin'ny tany sy ny ety ambonin'ny tany ho lasa rano fisotro madio ireo fitaovana izay tsy ampiasana herinaratra fa ahodina amin'ny tanana fanadiovana rano a amin'ny fomba tsotra kanefa efa teknôlôjia avolenta fanadiovanareo rano ataontsika hoe rano maloto rehetrarehetra zany a ho lasa rano fisotro madio raha ny fahafahan'ny mamokatra dia 500 litatra hatramin'ny 1000 litatra isan'ora ary hitantsika teo a fa fitaovana azo entina mifindrafindra toerana ary fitaovana tsy mila angovono herinaratra dikan'izay zany a dia manampy a ireo fitaovana eo ampelatanan'ny fanjakana ministera sy ny jirama io fitaovana io a ahafahana manome rano fisotro madio a ho an'izay vahoaka na toerana mety hoe tena miatrika fahasaranana be a ao anatin'ilay izy 10 moa nonomena izy ireo a fa fanomboana ihany zany a fa afaka atao tsara ny manamaro isan'izany fitaovana izany a ary fampiasana an'izany fanaparitahana amin'izany amin'ny tanàna rehetrarehetra izay misy rano a ka mila fampitaovana hoentina manadio rano izany hanomezina rano fisotro ho an'ny vahoaka firenena efa lasa lavitra amin'ny fanodinana ny ranomaloto sy ny ranomasina ho azotroina i Israel araka nambarany masovony manohana hatrany fanjakana malagasy ny orinasa jiramany governemanta israelianina isan'izany nametrahana ny station mandro seza 2 bis
Io ihany koa ny fanaovana forage isan-karazany. Miantoka ny fiainana andavanandro sy ny fahasalamana ny rano madio. Eto Antananarivo renivohitra dia efa isan'ny sitraka ny forage ny boriboritany faharoa. Izay eo amin'ny boriboritany faharoa moa izany dia nahazo forage miisa anankenina. Dia misy izany ny forage sasany efa vita fanadiovana, izany hoe efa lasa potable. Fa misy no mbola mila traitement izany eo anatin'izay. Dia eny amin'ny fokontanina Ambohibato izay Ambohipo tena avo indrindra ao Ambohipo tena tsy misy rano na hoe goty anankiray ary izany hoe voatery izany ry zareo mandeha matsaka lavitra be dia androany izany tena isaorana amin'ny monsieur le ministre fa nanome bonbonna izany izy a ary miaraka amin'ny citerne izany izay manimatsy rano an'io toerana io. Tanjon'ny fanjakana malagasy ny ananany 500 ny mponina eto Madagasikara ary rano fisotro madio amin'ny taona 2020. Ny iray oktobra izao no anomboka ny fanisanan'ny mpividy amin'ny fanatanterahana ny fanavaozana manontolo ny lisim-pifidianana eto Madagasikara. Ankoatr'ireo folo tapitrisa mahery izay efa ao anatin'ny lisim-pifidianana farany teo dia tokony hisy telo tapitrisa fanampiny amin'ny fanavaozana manontolo ny lisim-pifidianana io araka ny vaovao entiny natao maiavy. Mpividy sahabo 5730 tapitrisa eo eo no ezahana ho tafiditra ao anatin'ny lisitry ny mpifidy ao anatin'izao fanavaozana tanteraka ny lisitry ny mpifidy eto Madagasikara izao hoy ny filohan'ny seni. Mpifidy sahabo eo amin'ny 5730 tapitrisa no eritreretina ho voasoratra anarana ao anatin'ny lisitry ny mpifidy. Raha fantatsika fa tamin'ny fanavaozana isa taona izay natao tamin'ny taona 2020 sy ny taona 2020 teo dia tany amin'ny 5000 sy 7000 sy 5 tapitrisa. Izany hoe manodidina any amin'ny 10 tapitrisa any izany no mpifidy vaovao eritreretina ho amboniny voasoratra tamin'ny taona 2020 sy 2020 teo. Mazava ho azy fa mifototra tanteraka amin'ny fampahombiazany asa rehetra momba ny fifidianana no tena ifotorana ka manaraka izay ihany koa ny lamina rehetra atongavana amin'izany. Ezaka lehibe nataontsika manodidina ny fanavaozana tanteraka ny lisitry ny mpifidia dia misy ihany koa ny ezaka tsy maintsy atao mba anavorany mba atomombana amin'izany fanavaozana tanteraka ny lisitry ny mpifidy izany. Izany no mahatonga antsika nanao an'ireny atao hoe recrutement moa izany no azo lazana an'ilay izy dia atao hoe stagiaire recenseur hiaraka miasa amin'ny antsontsika hoe vaomeraky ny fotiny momba ny mpanisa ny mpifidy na ny ataontsika hoe CDV. Atevenina izany ny CDV any anatany ataontsika hoe agent recenseur. Ezaka ihany koa tsika ny ampiasa ireny teknôlôjia moderna ireny dia ny atao hoe tablety. Ny ezaka ihany koa izany ny hitondrana fanavaozana manodidina ny rafitra makasika ny vaomera ny fotiny momba ny mpanisa ny mpifidy na ny ataontsika CDV. Teo aloha dia ny fortana no ny fidina président izany CDV izany. Ankehitriny kosa dia sy ny président ny fortanintsony no ataontsika ho président izany CDV izany fa ny mpikambana anankiray ao anatiny dia ny ataontsika hoe agent électoral. Tany amin'ny taona 2020 no nisy ny fanavaozana farany lisitry ny mpifidy teto Madagasikara ary ny lalàna no manery ny seni hanao izany fanavaozana ny lisitry ny mpifidy izany ka ny didim-panjakana laharana 2020 tsipika 7700 tamin'ny 2020 momba ny fanavaozana tanteraka ny lisitry ny mpifidy sy ny rejistra amin'ny fifidianana no didim-panjakana anatanterahana izany. Dossier. Iompana amin'ny resa-pako ny dosie androany efajato hatramin'ny 500 taona isan'andro ny fako alany eto Antananarivo renivohitra. Maherin'ny 200 ireo paka fako eo anivon'ny SMA miasa andro manalina mitatitra sy manary izany eny andralanitra. Rivaravanarivo Roger Andriamanalina. Isaky ny roa andro tsy maintsy teto amin'ity dababako iray eto ankadindramamy ity irafidy malala genika mikaroka izay mahasoso mbola azo avadika ho vola ao anaty fako ao amelomana vady aman-janaka.
Antena de tafiko anatin'ny izy eo karazana hita majinika tany sase kapoka reny reny zany amidy le sase moa misy ampiarana amin'ny plastika misy mandany raha amin'izao dia izay no akana ihany ireny. Eto ihany koa ny toeram-piasana diovina isa-maraina ny manodidina na dia efa misy olona mpanandio isan'andro azy eto. Io no antsoina hoe garde bac. Miambina ny dababako sy ireo mpanary fako mba hanary ao anaty daba ary amin'io rehefa voafaritra. Ny andraran'ny garde bac zany dia manadio amin'ny manodidina dia rehefa tonga ny RFD eo mpanary dia mandamina an'ilay fako indray ianao anaty baka tsy hiparitaka ny arabe hideporta. Aray maso isan'andro ny asan'ny garde bac. Ireo kontrôlera no mitsirika azy ireo sady mijery hoe efa tokony ho alain'ny kamion ve sa tsy ny fako amin'ireo dababako. Efa voangona ny signalma rehetrarehetra dia alefa mesazy amin'ny telefona, misy application fandefasana azy zany atao anaty telefona dia alefanay amin'ny mesazy iny dia tonga dia lasana anaty ordinater dia hitany any amin'ny branle hoe reto zany ny urgent, reto ny efa feny dia reto no alefa. Ty izy eo dia efa hita hoe nanaran'ilay baka seky moa dia ny taux de remplissage ny plein pas de déportement. Efa matipaika ny lamy mandrindrana ny fakan'ireo fako eto Antananarivo renivohitra. Amin'ny valora maraina, miomankomana andrareo fiarabe ireo mpiasa pakafako eto anivon'ny SMA na Société Municipale d'Assainissement izay orinasa misahana ny fanadiovana eto Antananarivo renivohitra. Fiarabe 50 ahitana kamion benina sy multibenina no ampiasain'ny SMA andraofana ireo fako eny amin'ireo dababako 4500 eto andrenivohitra. Tsy ireo dababako rehetra ireo akory no andalovana ao anatin'ny andro iray fa ireo izay hita fa feno sy efa nampafantary ny kontrôleur. Anatin'ilay lalovana isan'andro sy ny roa andro reny eny andrenivohitra na centre ville reny le nakaiky toeram-pitsaboana reny ihany koa. Dia misy ezahana koa anatin'ny roa na telo andro reny tsena reny. Fa misy ndray koa ilay toerana maivana ny fako ena aminy satria vitsy ny olona manary eo aminazy a dia ireny a matetika eo amin'ny herinandro eo. Raha olona telo no anaty camion multibenina dia olona dimy hatramin'ny fito kosa no anatin'ny camion benina. Ny tanana ny tena miasa eto ary tsy maintsy aretana ny fofony. Asa toy ny asa rehetra izy tsy hoy izy ireo na dia tsy mora aza satria dia loto ny lalaovina. Misy ilay olona na hoe maloto ary ataony zareo anatin'le ao anaty fako. Indrindrandrindra n'le fako be rano be masiso be tena masiso ary iny moa tenenina foana le olona hoe rehefa ohatra ny tony aty ireo le fako a dia ny rano arinany amin'ny tatatra moa ny fako aty anaty tômôbila na baka. Maharitra ora iray vao vita ny fakana fako amin'ny dababako iray indrindra moa fa raha misy ireo miparitaka eny ivelany. Ny kamion iray nefa dia mahatratra 800 metatra toratelo na 20 metatra toratelo izany hoe fako amin'ny dababako telo na efatra vao mahafeno azy. Mandany eo amin'ny ora telo na efatra eo arak'izany vao vita ny zotra iray. Tsy maintsy miasalina ireo mpiasan'ny SMA mba hahafahana manalo ireo fako rehetra anatin'ny planinina. Eo ihany koa ireo tsy maintsy amin'ny alina vao afaka alaina ny fako. Io zany efa asan'ny tena izy dia tsy maintsy iainana foana izy isan'andro isan'andro. Zany hoe manao 24 zay zany hoe raha miasa dia voaka rahapitso maraina. Dia afaka pitso indray vao miditra maraina indray dia miravo ohatr'izay foana zany. Manodidina ny 7,000 isan'andro ny fako alaina eto Antananarivo. Mitombo avy telo eny zany rehefa fotoam-pahavaratra. Izany hoe eo amin'ny arivo ka hatramin'ny 500 taonina. Nanomboka taona 75 hatramin'izao fotoana dia mbola ety andralanitra hatrany aloha no anariana azy ireny. Efa miafeny ity toerana ity na dia amina velaratany 800 hektara aza. Efa mahatratratra amin'ny 30 metatra ny avon'ny fako mitopy eto. Mitady vahaolana amin'ny ampandehanana ny ity andralanitra ny SMA anisan'izany ny firosoana fanodinana ny fako. Efa misy ireo tetika sahandrana natao. Mandalo dingana maro ny fakana fako eto Antananarivo renivohitra. Fako izay miaingana tokantrano tsirairay. Manana anjara andraikitra arak'izany ny olom-pirenena tsirairay. Aloha tsy mandora mantsilany amin'ny fako. Tsy hoe lavitry ny maso iny a dia afaka ny olana fa raha ohatra ka ratsy tantany iny tsy tonga tsara ny amin'ny toerana tokony hanariana azy a dia manjary a miteraka loza miantona zany a ho antsika rehetrarehetra. 5,500 ireo mpaka fako eo anivon'ny SMA raha 800 ireo garde bac amin'ireo dababako 4,500 misy eto andrenivohitra.
kamion 750 ny miasa, fiodinana 4 hatramin'ny 6 no vitan'ny kamion iray ao anatin'ny 24 ora. Olombanina. Ny fanetretena fototry ny maha olombanina amin'ny endriny maro izay fanetretena izay tsy midika ho fandeferana befatany, tsy midika faharesena ihany koa fa toetra tsara nanana entina mampirindra ny fiarahamonina. Ny fanetretena amin'ny fanomezana toerana ho an'ny hafa, indrindra ho an'ny zoky olona, ny vehivavy-bevoka sy ny vehivavy no loha hevitra androany ho entin'i Babi Stefana sy Rija Rakotso. Anisan'ireo fihetsika kely indrindra kanefa azo amaritana ny maha olombanina ny fanetretena manome toerana fipetrahana ho an'ny hafa, na aiza na aiza misy ny tena. Rehefa mamonjy fivoriana na any amin'ireny toeram-piandrasana ireny, eny fa na dia any anaty fiara fitaterana aza, dia mitsangana ny tanora ka manome toerana ireo iverina fa mendrika na mila izany noho ny tena, toy ny zoky olona, ny vehivavy mitondra voka, ny manana fahasembanana sy ny sisa. Raha resantsika manokana ny any anaty fiara fitaterana, dia nisy ny toerana voatokana ho an'ireo sokajin'olona ireo, saingy nanomboka ny taona 2000 no makaty dia tsy nisy intsony ny mitsangana ny anaty taxi be ka foana ho azy ny toerana voatokana. Nanomboka teo ihany koa dia zahary hadinidino ity fihetsika miendrika feno fanetretena ity. Eny, fa na dia hatrany amin'ny toeram-pivavahana aza amin'izao dia efa voafandrika mialoha ny toerana hipetrahana ka tsy voaja intsony ny maharay aman-dreny sy zoky. Ry ankizy, ry tanora, isika rehetra, da ho asehontsika amin'ny fiarahamonina fa olombanina tsara taiza isika. Mitsangana ka omeo izay tokony hipetraka ny sezanao. Manapetra ny fotoana izay no azo natolotra tamin'ity androany ity. Mankasitraka antsika rehetra nanaraka ny fampalalam-baovao amin'ny farany Rampitso indray. Mirary soa ary tompo klasy, tompo kivavy.